de io hoe misy CD fa sady misy fanazavana ao no mampiseho an'ireo proof rehetrarehetrarehetra reo a de eo zany olona afaka mahita n'ilay fanazavana zay tiany mbola ho azo. Teny fohy ary tiako valinao ihany hoe raha izay faminaniana hitanao inona reo vahaolana mety hitrangy eo tokony hajanona ve le fifidianana amin'ny taona 2024. Ahitsiko kely le hoe faminaniana le anahy zany fahitana zay zany fahitana hoe nahita fahitana de mbola niampy ny fikarohana zay nataoko koa de voavomenana marina n'io fahitana io inona ary ny vahaolana tokony hajanona ve ilay fifidianana ny fifidianana zany tsy mijanona ary tsy hajanona fa ny olona kosa no mila mamatatra tsara ny fanahy zay hofidiny resaka fanahy zany teneniko eto a mbola hafa mihitsy matsy le olona ozy izy fa ny fanahy zay hofidiny satria ny antony a izao zava-misy ato ambony tany indrindra atao Madagasikara zao araka nambaraka tery ampiandohana tery dia fanahy no ao an-damosiny fanahy no ao an-damosiny fa tsy nofo aman-draha io fanahy io amin'ny mahafanahy azy de tsy voatsapa-tanana ary tsy mety ho hita maso fa misy marika kosa famantarana alalana ny fanahy io ary io marika famantarana io fanahy io de pikaroka maro talohako ny efa nahita azy io tao an-damosin'ny firenena mikambana ireo hitantsika tamin'ny sary teo ireo de ny filohan'ny firenena mikambana teo aloha Kofi Annan sy ny lehibe ny diplomasia amerikanina Condoleezza Rice sy ireo firenena ary vondrona lehibe misy eto an-tany ary ireo tarehimarika enina anankitelo ao aorianan'izy ireo io dia marika famantarana ny devoly arak'izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko 7:9 de io devoly io ny ao ambadika izao zava-misy rehetra izao ary mbola tao anatin'ny fikarohana nataoko ihany koa no nahitako sy nalalako ny fomba fampiasana io devoly io olona sy fitaovana isam-pirenena manao izay hatanteraka ny fikasany ny tanjona tiany hatongavana de ny ho tonga mpanapaka tanteraka izao tontolo izao sy ny anao izay andraisan'ny olona rehetra io marika famantarana azy io ao amin'ny sainy sy amin'ny tanany ary zao de nahita sy nalala tao anatin'ny fikarohana nataoko fa efa kely sisa dia ho tratra ny tanjony io ary ho tanteraka ny fikasana efa hatramin'ny elabe ny profon'izany de mpanao politika sy manam-pahaizana maromaro avy amin'ny firenena maro eto an-tany ankehitriny no efa miray saina ary manana fikasana hametraka fandaminana vaovao iraisan'izao tontolo izao na lay atao hoe nouvel ordre mondial izay lazain'izy ireo fa amana ny olan'ny krizy ekonomika sy ny tsy fandriam-pahalemana ary adivana amin'ny kolokolo maneran-tany anisan'ny ray amin'ireo fandarana asa ho tanterahan'izy ireo ny ametahana puce elektrônika misy kody tarehimarika enina anankitelo amin'ny tanan'ny olona rehetra ka tsy hisy ho afaka hividina hivarotra izay tsy misy puce satria tsy hisy fifanoloram-bola mivatana tahak'izao misy ankehitriny izao intsony ary araka ny fampahalalam-baovao izay efa mileran-tany amin'ny internet de efa vonona ny ordinatera lehibe toy ny trano Etazonia habeny ao Bruxelles ny misy azy izay anaparitaka io kody eo amin'ny olona rehetra manerana izao tontolo izao ary efa nanaovan'izy ireo fanandramana mihitsy ireo fitaovan'ireo ary hitany fa nety tsara tamin'izay nanaovana fanandramana ny fampiasana azy ny mahatonga ireo fandarana asa ao anatin'ny nouvel ordre mondial mbola tsy ambara amin'ny fomba ofisialy ankehitriny ny fanatanterahana azy de misy ireo vahoaka isam-pirenena manohatra ny fanatanterahana azy io noho ny fahalalan'ny zava-doza matsiravina miandry ny nofo sy ny fanahan'izy ireo satria Andriamanitra efa nampahafantatra teny melony mahakasika an'io fampiasana io tarehimarika io hoe ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe na ny manan-karena na ny malahelo na ny tsy andevy na ny andevy de ampandraisy ny marika eo amin'ny tanany ankavanana na eo amin'ny andriny avokoa mba tsy hisy azo hividina hivarotra afa-tsy izay manana ny marika dia ny anaran'ny bibidia na anisan'ny anarany indro ny fahendrena aoka izay manantsaina anisan'isan'ny bibidia fa fanisan'ny olona izany ary enina ambenipolo ambenjato no isany ary zao indray ny fampitandremana natao no an'ny olona rehetra ary nisy iray koa dia anjely fahatelo nanaraka ireny ka nanao tamin'ny feo mahery hoe raha misy miakohaka eo anoloan'ny bibidia sy ny sariny ka mandray ny marika eo amin'ny andriny na amin'ny tanany dia izy koa ny sotro ny divay ny fahatezeran'Andriamanitra izay nahidina tao anatin'ny kapoaka ny fahatezerany tsy miaroaro zavatra sady ampijaliana amin'ny afo sy ny solofara eo anatrehan'ny anjely masina sy eo anatrehan'ny zanak'ondry izy
ary ny setriko ny fijaliany dia miakatra mandrakizay ary tsy manam-pitsarana na andro na alina izay mikohaka eo anolohan'ny bibidia sy ny sariny na izay mandray ny mariky ny anarany. Devoly no ao ambadika ny projet nouvel ordre mondial sy ny puce électronique. Amin'izao fotoana izao anefa izy dia mampiasa ny bibidia sy ny sariny, manao izay atafapetrahana fotodrafitrasa sy mpiara-miasa maharitra isam-pirenena. Ary ny mahatonga ny Madagasikara sy ny Malagasy amin'izao toerana misy azy ankehitriny izao dia anisan'ny firenena atao izay atafapetrahana fotodrafitrasa sy mpiara-miasa maharitra izy. Ary efa kely sisa dia ho tanterana eto Madagasikara io fikasana io satria efa manomboka mandohalika ary tsy ho ela dia kohaka tanteraka eo anatrehan'ireo fikambanana iraisam-pirenena ireo manam-pahaizana sy mpanao politika rehetra eto Madagasikara, satria izay sisa no an'ny lalana hitan'izy ireo fa hitondra amin'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy ao aminy amin'ny fahafahana. Kanefa dia diso hevitra sy voafitaka tanteraka ny ankamaroan'ny olona izay mihevitra ary matoky sy mihiny fa tena hamahany olona sy hanampy azo afaka amin'izay mampahory azy tokoa ireo fikambanana iraisam-pirenena ireo. Manana ny tanjona tiany ho tratrarina sy ny fikasany tiany ho tanteraka hatramin'ny farany eto Madagasikara sy amin'ny olona ao aminy izy ireo sy ho tarehimarika famantarana enina anankitelo ao an-damosiny io. Ary tsy ho ela dia ho azo ny ho intérêt-ny io satria efa ho tafapetraka eto Madagasikara ny fotodrafitrasa sy ny olona iara-iasa maharitra aminy. Ao aorianan'ny fifidianana amin'ny 13 raha tsy misy fiovana ny kajikajin'izy ireo. Dia raha hifidy zany ny olona amin'ny 13 dia zao hoe fataro tsara ilay fanahy izay ho fidinao sy ny tena tanjony marina. Fa misy olona hitanao ety avelany tena tsara mahafinaritra fa ny fanahy ao an-damosiny tsy mifanaraka mihitsy amin'ny eritreretanao anazy. Eny ary Andriamatoa Fidy ny farana sady ny fotoanantsika tamin'ity androany ity dia efa mankasitraka anao ny vahiny teto fandaharana. Dia misaotra anareo nanasa teto amin'ny fandaharana zany dia misaotra anareo rehetra koa tao aty atokantrano naharitra ny jery sy ny aino hatramin'ny farany teny atsipika farany dia zao hoe misy programma goavana be tenin'ny devoly ho tanterahana isam-pirenena maneran-tany. Avo lenta be ny politika ampiasain'izy io hoentina mamitaka sy mambabo ny olona mba ho tafalatsaka ao anatin'ny velam-pandrina. Mila manana masom-panahy mahiratra sy sofina malady isika olombelona amin'izao fotoana izao mamatatra ny fanahy miasa ao anatin'ireny olona tsirairay avy mitarika atsika amin'izao fotoana izao ireny. Misaotra tompoko. Ankasitrahana ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka ny fandaharana tany atokantrano tany amin'ny herinandro indray ny fotoanantsika. Veloma tompoko.